Raha tompoko lafy naharitra tompoko vavy, tafahoana tsika ao anatin'ny telopolo minitra iresaka momba ny fanatanjahantena sy ny manodidina azy. Manasa anao raha naraka ny antsipiriny izany vaovaon'ny fanatanjahantena izany izay tompontsika amin'ny resaka foto-drafitrasa avy hatrany tsy tanteraka ary tsy tanterahana eny amin'ny kianjana Larobia ny fanatanterahana ny bozaka artifisialy na ny mahakianja sentetika azy ajanona amin'ny kianja bozaka ihany izy araka ny fantatra tamin'ity faran'ity herinandro ity. Fanambarana avy amin'ny fitondram-panjakana izay nambarany ministry ny fanatanjahantena. Tetika asa ny aran'ny ministera amin'ny fanatanjahantena sy ny tanora, ny federasiona malagasy ny baolina kitra ary ny fifany anovana ity kianjana Larobia ity ho kianja sentetika. Efa vita sonera ivolona lasa ny fifanarahana amin'ny anaovana ny asa. Efa nisy ihany koa ny fanadidiana manokana nataon'ny teknisianina sy hahafantarana bozaka artifisialy tokony ho atao eto. Saingy teo amin'ny ora farany dia nandray fanapaha-kevitra ny fitondram-panjakana. Ny fanapaha-kevitra farany izany a dia nahato aloha izay a fanaovana ny kianja ho sentetika izay a, ary mbola misy moa izany ny fandaminana ka dia zareo amin'ny federasiona ny jery ny toerana mety hametrahana ny sentetika izay, fa hatreto izany a dia tsy okitihana intsony aloha ny kianjana Larobia efa mijanona amin'izao ihany a mba tsy nijovana ny taranja atletisma eto Madagasikara. Nazava ny hevitra ho anana Alamanga malahelo izy ireo satria vototra teto Analamanga izay kianja sentetika izay nanambara ihany koa ny tompona andraikitra ny baolina kitra eto Analamanga fa isy ny hetsika ho tanterahana izy ireo. Ampiena ny fahavitrihan'ny mpitantana kluba mpandroso ny baolina kitra ny fanapaha-kevitra fanafoanana ny kianja sentetika eto Analamanga raha nanambara ny filohan'ny tanà formation. Notsipihany fa Analamanga ny be ekipa vaventy eo amin'ity taranja baolina kitra ity. Mampanahelo aloha izy satria raha nisy a ny resaka ny voalohany sy nangataka ny voalohany a niaraka tamin'ny président fédération dia izay sizy ny tena ny resaka ny voalohany tamin'izany fotoana izany. Orany hoe natao izay hampakivy mitantana baolina kitra eto Antananarivo izany a amin'ilay zahatra mitranga, satria raha ohatra ka tsy nekena natao eto izy dia tokony nahita solution hafa izany ahoana ny atao a. Fa ilainy io kianja sentetika io taloha moa rehefa misy olana dia tsy maintsy misy ny vahaolana anakitelo an'iny kianja misy eto e, kianja manara-penitra, ringbya, mamasina, larbi, dia ireo zany afaka zaraina hoe ho an'ny ringbi ny ray a, ho an'ny foty ny ray a, ho an'ny atletisma ny ray. Izany hoe asiana mifidy izany ny ringbi sy ny foty, ny ringbi sy ny atletisma hoe iza no ilainareo a, dia izay tsy fitindrareo misy telo a ho an'ny foty. Isy ny hetsika ny ahoany ny fianakaviambeny ny kitra eto Analamanga ny tsy fahafaliana izy ireo manoloa ny fanapaha-kevitra io raha nambarany ny filohan'ny ligy. Mazava ho azy fa tsy nahafaly ary tsy hoarery ny tsy faly a fa ho an'ny mpitia baolina kitra rehetra namako angamba eto Antananarivo a nanapa-kevitra ny mpitantana sy ny izay rehetra tafavory tao a fa aleo maneo tsy fahafaliana zany ary mampiseho amin'ny ray aman-dreny mpitantana fa misy lanjany ary maro a ny mpakafy ny baolina kitra eto Antananarivo ka tsy tokony ho tsinotsiniavina tahaka an'izay zany. Mbola ao anatin'ny firesana ny tontolon'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao mikasika an'izay resaka kianja bozaka artifisialy izay fa mandeha ihany koa ny fifaninanana na izany ary an'ny fifaninanam-pirenena tany Mahajanga sy tany Toamasina tany ohatra vokatra izany tao anatin'ireo ampahivadalana amin'ny fidinany amboarany Madagasikara tany Toamasina ary fantatra fa dia nandresy tamin'isa roa no ohatra ny AS dia manandresa ny FC Mama, ny kinapisa sport ankoa dia nandresy tamin'isa efatra no ohatra ny Akonambatomena, tany Toamasina kosa ny Elzeko nandresy ny IFC tany amin'ny fandakana Tirobio telo no roa rehefa avy nanao ray no ray tao anatin'ny roapolo amin'nyzato ny lalaovana ny FC eo kosa dia resy ny 3FB avy any atsimandrefana tany an-tany ny tany antsinanana izany tamin'nyisa ray no ohatra midika izany ireo lalao ireo fa raha ny lalao manasadalana aloha amin'ity fidinany amboara Madagasikara ity izay mbola tanterahana any Mahajanga sy Toamasina hatrany, ny kinapisa ihoana amin'ny Elzeko plus ary ny 3FB ihoana amin'ny ASADMA. Ifindra amin'ny taranja baolina lavalava isika mbola hiverina amin'ny tontolon'izay baolina kitra izay ihany rehefa avy eo iresaka momba ny andro fa fito amin'ny fidinana tompon-daka ny ligue nanalamanga ny tanterahana tetsy amin'ny kianja maki tamin'ny satery sivy ambin'ny folo no valo ambin'ny folo nandresen'ny TFMA ny US equipe tamin'ny lalao omaly tanterahana androany ihany koa ny toy an'izay fifaninanana izay teny amin'ny kianja maki hatrany. Anisan'ireo lalao niady nandritry ny toy ny fiadinany tompon-daka nanalamanga eo amin'ny taranja baolina lavalava ny fionona teo amin'ny TFMA manao mainty amin'ny sasy ny US equipe manao maintso mena, ny fanatsahana ny lalao ny rotonta ady sala telo no telo ny sarana teo amin'ny fizaram-potoana voalohany, nahazo CPP ny TFMA teo amin'ny fiendohany ny fizaram-potoana faharoa ka nitarika enina no telo izy ireo.
Minitra vitsy taorian'io dia nisy nitandrevaka teo amin'ny fiarovatena ho an'ny ekipa teo amin'ny tsipika ambanin'ny aintso ka noararotin'ny TFMA nahitany baolina nateritanana iray no sady voatsara. Nitarika 3:0 no telo teto no boakely manohitra. Namalavy hatrany no asi ekipa tamin'ny alalan'ny baolina nentanana saingy tsy voatsara. 3:0 no valo ny isa teo. Ny fanenjehana hatrany nisy ka ny TFMA no voakompandresy tamin'ny Mokafoy 5:0 no 8:0. Toy izao ary ireo voka-dalao. 3FB nandresy ny 3FI 5:30 no 9. STM manandresy ny TAM tamin'ny alalan'ny isa 5:0 no 8:0. Ary ny TFMA nandresy ny USCQ tamin'ny isa 5:0 no 8:0. Raha ny lalao nitanterahana androany kosa akady fotsy izany hoe ny USA naresy ny iza 17 tamin'ny isa 10 no 3 ny besetroka resy ny kosfata Mokafoy androany 3:20 no 2:20 ny stady kosa naresy ny TFA tamin'ny isa 5:20 no 3:20 ary ny IRC resy ny FTM tamin'ny isa 3:20 no 8:20. Raha teny amin'ny kianja makiny fifaninanana iny dia nitohy teny amin'ny kianja nanosato avy hatrany noho izany ny fiadina tompon-dakan'ny seksiona Antananarivo renivohitra ireo divisionna voalohany elita faharoa indray no niakatra kianja tamin'ny farany ty herinandro ty. Tamin'ny isatery 10:05 no nisarahany ny fitamiba manao mena fotsy amin'ny sary sy ny savage rose manao maintso. Tafiditra amin'ny lalao fanitsanana isambondrana amin'ny fiadina ny tompon-dakan'ny seksiona Antananarivo renivohitra fifaninana ny divisionna voalohany elita faharoa. Ny fitamibany nahita fandresena teto rehefa nizaka ny fanafiana maro nataon'ny savage rose teo amin'ny fizaram-potoana faharoa. Raha nanindry ary nanana tombony tamin'ny isatery 3 ny fitamiba teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Ny famaliana kosa ny fanafiana taty amin'ny fizaram-potoana faharoa. Olana ho an'ny ekipa roa tontantrano teto ny fanaovana tsirambona amin'ny fanomezam-baolina farany teo amin'ny fanafiana ka nampiteraka valim-panafiana natahorana hatrany. Hitahoana nindry teo amin'ity fizaram-potoana faharoa ity ihany anefa ny savage izay nampitokana matetika ny baolina tany amin'ny faritry ny mpifanandrina. Saingy baolina nentanana tokana sy tsy voatsara no azony ka natonga ny isa ho 5:10 nandresy ny fitamiba. Raha nivokatra teo amin'ireo lalao natao omaly sy androany dia Dragon Rouge nandresy ny Aigle Vert tamin'ny isa 5:3. RCA nandresy ny Koza Atroa tamin'ny isa 10:00. FTAT nandresy ny RCSA tamin'ny isa 5:00. Cosma nandresy ny Espoir Antsiadana tamin'ny isa 5:05. USA sy ny FTA Andavamamba ny saraka tsala 10:00. 15 familiana nandresy ny 15 panda tamin'ny Mokafoy 10:05. Erkam manandresy ny FTVM tamin'ny isa 5:03. Walabi nandresy ny FTN tamin'ny isa 10:09. CPI nandresy ny CSA tamin'ny isa 5:03. CEA nandresy ny CRA tamin'ny isa 20:10. Lalao farany tanterahana androany kosa ny filalao teo amin'ny GSM Mahamasina sy ny FBM be Masoandro 3:0 no 3:0 ny sarahan'ity lalao ity izany ady sahala atao anatin'izay lalao ny divisionna voalohany elita faharoa izay. Iverina amin'ny tontolon'ny baolina kitra avy hatrany sika ny kaikaika ny mpikarakara ny fifaninanana ho an'ny sekoly ambaratonga fifaninanana ho an'ny baolina kitra na teo ary izay fikaikaika noho ny tsy fisin'ny mpijery baolina izay dia mitanterahana ihany lalao famarana tetsy amin'ny kianjana larobia. Ny andy lalao famaranana ny aonany IEM manao mavo amin'ny sary sy ny inskaye miakanjo mena mainty. Voatany am-panomboana dia nivany vodilaran'ny ekipa mavo saingy tsy ampilalaon'ny inskaye no nanaroatra izany. Tany amin'ny 20 minitra fizalampotoana voalohany vao navita nandamina ny endrin-dalao ny mpilalaon'ny IEM. Taorian'ny fahatsoana tao mpilalao miakanjo mena mainty no nisantaran'ny IEM ny baolina maty voalohany tamin'ny alalan'ny kofron avy amin'ny ilany ankavian'ny kianja. Lesika ho an'ny ekipa manao mena mainty teo amin'ny valim-panafiana ny tsy fahaizana mamony baolina. Vokany resy tamin'ny isa 3:00 ny ekipan'ny inskaye nandritra ny lalao famaranana ho an'ny fifaninanana baolina kitra ho an'ny mpianatra eny anivon'ny sekoly ambaratonga ambony. Ny IEM no voahositra ho tompon-daka tamin'ity andehan'ny voalohany ity. Voafehin'ireo mpianatra ny teknika ny baolina kitra raha ny endrin-dalao nandritra ny fifaninanana araka ny nambaran'ny mpikarakara.
olana kosa nefa ny tsifisian'ireo mpijery baolina nandritra ny hetsika. Dia nahita hoe misy ny mpianatra manana an'ilay talona footballeur zany, misy manana tseky efa mihitsy aho. Profony zany nisan'ny bumady zany a, efa mananika any amin'ny fitopolo tao anatin'izay six journée zay. Dia hita hoe manana teknika zany zareo nefa mpianatra misy tsy licencié akory aza. Na diso fanantenana kely moa zany dia eo amin'ilay hoe tsy dia misy publika zany ilay foot alohany hatreto. Itoy amin'ny tampianarana manaraka fifaninanana baolina kitra ho amin'ny mpianatra eny anivon'ny sekoly ambaratonga ambony ary ny sekoly mahazo ny amboara intelo mifanesy no mahazo ny amboara lehibe amin'ny fifaninanana raha ny voalazan'ny mpikarakara. Amboarana mpitoviana endrika amin'ny amboara maneran-tany. Amaranantsika an'izay fifaninanana izay ny fifaninanana avy any amin'ny faritra dia ny baolina kitra tetsy ano zato tetsy akaiky any izy tito ihany koa ny fifaninanana tetsy akadalalaposina ahitana ny baolina lavalava sy ny kitra miaraka. Tamin'ny alalan'ny fandakana ty Robin nazahoan'ny ekipa ray Stade du Monde manao manga misary tapakila akarina amin'ny ampavalon-dalana rehefa tsy natafiditra ny fandakana farano azy ny ekipa ny kanksa manao mavo. Dimino efatra ny vokadalao farany. Tafiditra ho isan'ireo ekipa enina ambin'ny folo hiatrika ny ampavalon-dalana ny ekipa ny ray Stade du Monde taorian nazon'ny fandresena androany. Ny 5 oktobra izao no anaovana andingany ampavalon-dalana ho an'ity fifaninanana natokana ho an'ny sikady senior any amin'ny faritra nosy zato ity araka ny tetiandro navoaka ny mpikarakara. Ny 26 oktobra kosa no tanterana lalao manasa-dalana ary ny 2 novambra no totosaina lalao famaranana. Ekipa efapolo nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity tany am-panomboana. Nampiavaka ny fifaninanana ny fampiarahan'ireo mpilalao manana karapilalaovana sy ireo tsy manana karapilalaovana. Nampifangaroana ilay izy satria mba hitaizana an'ilay toetsain'ny ety amin'ny faritra iva satria eto amin'ny faritra iva misy ny mahay baolina dia tsy hitany any amin'ny faritra ambony any dia nampifangaroana ilay licencié a mba hazoanay mitaizan'ny vatan'ilay ety amin'ny faritra iva sy ny saina. Eo amin'ilay fizarana tsakefa mihitsy zany amin'ny ety amin'ny faritra ny tena tangonay. Tsy ampy ny kianja ahafahana manatanteraka fifaninanana iombonana eny atsimondrano raha nambara ny mpandrindra fifaninanana eny an-toerana. Ireo mpankafy ireo taranjy ireo no manome tany malalaka ahafahana manatanteraka fifaninanana tahaka ny eto amin'ny kianja nakadilalapotsy. Nambaran'ny mpilalao mandray anjara amin'ny fifaninanana eny an-toerana fa ilaina ny fifaninanana eo amin'ireo taranjy iombonana noho izy ireny tafiditra ao anatin'ny fifantenana ireo mpilalao andrafitra ny ekipa na tsimondrano. Amin'ity fananana ity zany a dia ilainay aty amin'ny faritra tsimondrano ny mitaizan'ny tanora mampiakatra avo ny football aty tsimondrano. Misy zany ny fiaraha-miasa izay tsara izay misy hoe sélectionnena ny ekipa mahay indrindra ny par joueur zany dia alaina tsongaina dia manomana an'la sélectionna tsimondrano. Mbola manaingy ireo mpitia fanatanjahantena manana tamin'ny malalaka eny an-toerana ihany koa ny mpandrindra ny fifaninanana ahafahana mampivoatra ny fahaiza-manaon'ireo tanora. Raha ny famarana baolina kitra tamin'ny lalao farany iny ary ny FC de Zapro nandresy ny FC fanatika tamin'nysa rainohatra eo amin'ny lalao ny mpiasam-panjakanana kosa dia vita tamin'ny farany herinandro teo ny taompilalaovana 4:30 zany hoe andia amin'ny 4:30 amin'ny fifaninanana ho an'ny mpiasam-panjakana. Amin'ity andiandrisy ity dia nanomboka ny fiaraha-miasa ho an'ny ministera ny fanatanjahantena sy ny mpikarakara n'ity fifaninanana ny mpiasam-panjakana ity amin'ny taompilalaovana ho avy ary dia hiditra any amin'ny lafin'ny teknika kokoa ny ministera ny fanatanjahantena izay efa nanohana ara-bola ihany koa. Ny farany herinandro teo tao andrenivohitry Tomasina ny famaranana ny taompilalaovana 4:30 ho an'ny Azoimi. Nampiavaka ity taompilalaovana ity ny hamaroany ireo mpandray anjara raha oharina tamin'ireo andihany teo aloha. Manodidina ny 5,000 ireo mpiasam-panjakana avy any amin'ny faritra ny nanana solotena niatrika ny lalao famaranana ho an'ny mpiasam-panjakana. Taranjara-panatanjahantena 5,000 no ny fananana. Ny fandraisana anjaran'ireo mpikambana avy eo anivon'ny governemanta ny nampiavaka ny taranjom-bonana. Amin'ny ankapobeny zany a dia fombiazana no azo lazana azy raha ny 14e édition tany amin'ny faritra Sinanana zay ny karakaraina Azoimi tamin'ny ity taona 4:30 ity. Ny tena nampisongadina azy a fandraisana anjara nataon'ny premier ministra miaraka ireo governemanta vitsivitsy tamin'ny lalao a tamin'ny natao tamin'ny fanokafana tany an-toerana. Ny songadina koa dia ny nampiseho firaisankina ho an'ny mpiasam-panjakana izay manao fanatanjahantena satria
hita soritra raha misy toromarika omena mpikarakara dia manaja daholo ny mpandrayanjara rehetra, tsisy nandaha mihitsy dia isan'ny manamarika zany fa mora fampitaizana ny fanatanjahantena zany. Manakary indray no andray ny andehan'ny 50 sady fankalazana ny 50 taona nisian'ny fifaninanana ho an'ny mpiasam-panjakana amin'ny taona 50 sy 2000. Fanampy napetraka ministeran'ny fanatanjahantena sy ny tanora ary ny brompitantana ny Azoimi ny anapariana ny fifaninanana amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Anamafy ny lafiny ara-teknika ihany koa ny ministera amin'ny taona 50 sy 2000 fa tsy hijanony no mpanohana ara-bola fotsiny. 10 tapitrisa ariary ny tetibolana toka amin'ny ministera nantanterahana ny fifaninanana ho an'ny mpiasam-panjakana tamin'ity andihan'ny 40 ity. Tsy nandalo fifanana ny ankamaroan'ny mpitantana fanatanjahantena eto Madagasikara ka mahatonga ny olana eo amin'izany taranja izany sy eo amin'ny rafitra izay misy amin'ny fanatanjahantena manomboka hatrany amin'ny kleba seksiona ka hatrany amin'ny federasiona olana matetika ary mitranga sazy ho andreo mpilalao an-trany sy ny fisiny izay fitantanana tsy fahaizana izay. Noho izany dia efa manomboka amin'ny fanatsarana izay ny eo amin'ny komite olimpika malagasy izay mampiofana amin'ny tetikasa entin'izy ireo ampiakarana fanatanjahantena malagasy nisy ary ireo mpiofana izay nivoaka tamin'ity fifaninanana ity ny faran'ny herinandro teo. Ataon'ireo mpitantana sasantsasany ny fikatsahana tombontsy manokana ny tontolon'ny fanatanjahantena noho ny tsy fahafehezanareo izy ireo ny fitantanana mahakasika ny fanatanjahantena araka ny nambarina avy eo anivon'ny komite olimpika malagasy. Noho io lesika eo amin'ny tsy fahaizamanao io no antony nampitombo ny olona teo anivon'ny federasiona sasantsasany tato ato raha ny fanazavan'ny komite olimpika malagasy hatrany. Isorohana ny mety ho fitombon'ny olona eny anivon'ny federasiona dia anisany fampianaranareo mpitantana ny fanatanjahantena na ilaintsoina hoe cours avancé en management du sport na CAMS. Ny komite olimpika iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny solidarité olympique ny tomponantoka ny fanapariana ny CAMS ary ireo taranja olimpika ihany ny voakasiky ny tetikasa. Voalohany nampiana teto Madagasikara ity tetikasa ity. Mpiofana iraika ambin'ny folo mianadahy avy amin'ny faritra samihafa sy federasiona misy fito nanaraka amin'ny fampianarana ho fanatsarana ny fomba fitantanana ny tontolon'ny fanatanjahantena olimpika. Tsy maintsy efa niatrika ny niveau 1 sy niveau 2 ireo mpiofana vao afaka nanaraka ny CAMS. Masotsivana napetraka ihany koa ny fananan'ireo mpiofana amin'ny maripahaizana baka plus 2 no sady mpikambana ao anatin'ny komite mpitantana manaraka ny drafitra federaly. Nanomboka ny volana martsa lasa teo no nanomboka nanaraka ny fampianarana ireo mpiofana ary tamin'ny alalan'ny fanolorana ny voka-pikaroana nataon'izy ireo no nanakatona ny fampiofanana ny herinandro teo. Efa nalefany amin'ny solidarité olympika ny voka-pikaroana ny adina natao tamin'ireo mpiofana raha ny voalaza ny talin'ny fandarana raha zafy mahefa herinirina. Ny solidarité olympika indray avy eo no hamoaka ny anaran'ireo mahazony maripahaizana aorian'ny fandinihana ny voka-pikaroan'izy ireo tsirairay avy. Ny fanapariana ny fahaizamanaon'ireo mpiofana ny anivon'ny faritra ny aviany sy ny federasiona misy azo tsirairay avy no andrasana amin'ireo mpiofana raha ny nambarany Randriamanarivo Arnel avy amin'ny komite olimpika malagasy. I Madagasikara no ampitrandro ny fampiofanan'ny confédé sy ho an'ny taranja tolona izay ho tanterahana ny 20 oktobra ho avy izao. Midika izany fa dia mitoetrany ny fiaraha-miasan'ny taranja tolona sy ny confédé izay mbola name vatsim-piofanana indray andreo atleta malagasy. Amin'ity tapilalaovana ity dia mahazo ny tapany faharoa amin'izay vatsim-piofanana izay ny atleta malagasy noho ny fanatsarana ny fiaraha-miasa. Ny tsy fahafantaran'ireo federasiona ny tokony anaovana tatitra any amin'ny confédés momba ny fampiasana ny vatsim-piofanana efa baolina voalohany no sakana tsy nahazoan'ireo atleta malagasy ny vatsim-piofanana tapany faharoa tamin'ireo tampilalaovana teo aloha raha ny nambaran'ny filohan'ny federasiona ny taranja tolona. Taorian'ny fandresen-dahatra natao amin'ny ministera teo anivon'ny confédés dia atleta 20 avy amin'ireo federasiona misa 5 no azo ny vatsim-piofanana confédés tapany faharoa. Efatra avy amin'ny taranja fototra atletisma, roa avy amin'ny taranja ombonana baskety, roa avy amin'ny handisport, roa avy amin'ny taranja lomano, ray avy amin'ny taranja tenisy, roa avy amin'ny tenisy ambony latabatra, roa ny mpikatroka judoka, roa ny mpibata fonjam-by ary mpikatroka roa ny taranja tolona. 7 hetsy ariary ny vatsim-piofanana azon'ireo atleta tsirairay mandritra ny enim-bolana. Miankina amin'ireo federasiona tsirairay avy kosa ny mahasotsivana efa nytenin'ireo atleta tokony hahazo ny vatsim-piofanana. Ankizy anankiroa no nahazo a, i Mbola sy Ema, izay ankizy volavolaina ao amin'ny centre i Mbola ary Ema kosa dia ankizy ao amin'ny ekipa pirenena daholo zany ireo tao anatin'ny ekipa pirenena izay nanana ny palmarès tsara tao anatin'ny championnat d'Afrika izay nitotosaina teto farany Cadet Junior. Ny critère ozy izy ianao a,
De tsotra satria zareo expertan'ny filasin'ny CONFEDGES zany no mamaritra ny ankizy azo bourse sur proposition fédération. I Madagasikara no ampiatrany fampifanina CONFEDGES eto anivon-dranomasimbe indianina ho an'ny taranjatolona ny 20 oktobra ka hatramin'ny voalohan'ny volana novambra izao. Manapaizina frantsay no antoka ny fampifanina amin'izany raha ny fanazavana avy eo anivon'ny fédérationna malagasy ny taranjatolona. Efa fantatra ihany koa fa anana solotena hiatrika ny fampiofanana avokoa ireo firenena avy aty anivon-dranomasimbe indianina. Fa tamin'ity herinaro ity dia voaresaka foana ny resaka sigara sy ny didy mpanjakana izay napetraka manomboka izao mandrara ny fifohana sigara amin'ny toerana izay voatondro. Anisan'ny hetsika mbola nentina nankalazana an'izany ady amin'ny sigara izany sy ny tsy tokony ifohana azy eny amin'ny rehetra eny mba tsy hifindrany any amin'ny rehetra ny azakazaka taranja fototra izay nentin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Ampahafantarina hatrany sy ny tokony tsy ifohana zava-mahadomelina fa tokony hanao fanatanjahantena. Tamin'ny alalan'ny taranja fototra atletisma ny nentina nanaovana fanentanana amin'ny ady amin'ny fifohana sigara teto amin'ny faritra Antananarivo sy ny manodidina. Nahatratra 2 arivo ahitana sokadin'olona samihafa no nandray anjara tamin'ity hetsika atao amin'ny fifohana sigara ity. Ilan'ny vatana mihitsy ny fanatanjahantena satria maharaka fahamiterina aloha dia tsy miova zany ny endrikinao aloha sy mitaiza vatana amin'ny fanatanjahantena, tena tsy miova mihitsy. Ohatrany hoe mitovy amin'ny legenda ihany na manao fanatitra zany tsy manao fantanjahantena dia ohatra mitovy amin'ny zenina ihany ianao. Zaho zany tena tsy mandray drogue tsy misotro fa entrainement fotsiny ataoko dia izay. Hiarany sazy avokoa manomboka izao ireo izay mandika ny didim-panjakana mandrara fifohana sigara amin'ny toerana ifamezivezen'ny daholo be raha ny nambaran'ny talen'ny sampandraraha miady amin'ny zava-mahadomelina eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra. Fa misy sazy tandrify andreo izay mini mandika n'ilay lalàna zany amin'ilay hoe toerana tsy azofohana sigara na ho an'la olona mifokatratra zany na ho an'la tompon'la trano fiasana zay mbola tsy manaja ihany koa an'la hoe tsy azofohana sigara ho aminy. Ny polisy municipal sy ny polisy rehetra izay mikarakara azy. 500 ariary ny sazy ho an'ireo izay tratra mifoka sigara any amin'ny toerana ivezivezen'ny daholo be taorian'ny fampiarana ny didim-panjakana 29511/2013 sy ny rija teny 5700 ho an'ny eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra. 5000 ariary kosa ny sazy ho an'ireo tompon'ny toerana mbola mamela malalaka ny fifohana sigara amin'ny toerana ifamezivezena. Taranja ayady kosa 20 no afaka fanadinana ary ny akaratepanao andreo mpandray anjara tamin'ny taranja jetkendola ilay taranja ayady ny foron'ny Brusely malagasy izy ireo nandray anjara ary ny akaratepana mangataka izy ireo ny fampiofanana ara-pitaovana indray hitaorian'ny fampiofanana ny ady eo amin'ny tanana fotsiny izany dia mangataka ny fampiofanana amin'ny fampiasana fitaovana indray ireo mpikatrika ireo amin'izao. Taranja ayady iray tsy miatrika fifaninanana na kompetision zany hoe tsy miakatra tatamiany jetkendo fa iady iray natao hiarovatena sy ahita izambatana. Misy ny fifanina trendreo mpikatroka ity taranja ity isataona ary aorian'ny fampiofanana no hanaovana ny tombana ho azy ireo ahafahany miakatra grady. Taorian'ny fampiofanana tamin'ity taona ity, mpikatroka 20 niatrika ny fampiakarana grady tepanamanga raha tepanameny izy ireo teo aloha. Tsy onona amin'ny fampiasana ny ratsambatana fotsiny ihany anefa ny jetkendo fa iroso amin'ny fifanana ho amin'ny fampiasana ny fitaovam-piadiana amin'izay. Raha ny fahitako sy ny fahitako ny ankizy aloha dia tena mafy satria misy kely eo a, misy atonotony eo, misy efa lehilahy lehibe eo a, dia hitanao tsara mihitsy hoe tena voafehy raha amin'ny lafin'la endrika zany hoe estetika sy amin'ny lafin'ilay rapiditis la zavatra tena takina. Ho an'ny jetkendo manokana zany aloha ny anay eo a dia manana perspektiva davenira tahaka an'izao zahay hoe ijery ray fitaovana ihany koa satria fa tamin'ny faranyio dia nisy tazina arma koa natao arma blanche tahaka ny antsy ary antsy tena antsy ina moa ny tanjona an'iny dia hoe tsy matahotra antsy tsony a ny ankizy rehefa tena misedra antsy zay anankiray dia anatsara an'izay stage zay miaraka amin'ilay stage teo rehefa nandeha stazina arma zany a no perspektiva avyeritreretinay a hitadiavanay ny mpanampy sy ny partenaira misponsor. Androany ny atrika ny fampiakarana grady ho azy ireo teny andoharany fotsy ireo mpikatroka ny taranja jetkendo taorian' ny fifanina trehin'izy ireo ny volana aogositra lasa teo.
Taranja iady hatrany ny kickboxing indray no resantsika raha taranja malaza eto Madagasikara ity taranja ity toy ny taranja jetika ndao izay nataony Bruce Lee dia ny taranja iady kickboxing dia hainy malagasy tanteraka ihany koa ampifiloan-davamamba natsangana ny kleban' izy ireo hiaro ny voninahitra izany faritra izany. Ny kleban'ny Tigers no nitsangana eny amin'ity faritra ampifiloa ity izay zanaka ny kleban'hitra voalohany ao anatin'ny seksiona Antananarivo renivohitra indray tao anatin'ity taom-pilalaovana 4:30 ity. Efa matratra 50 amin'izao ireo mpikatroka mandrafitra ny kluban'ny Tigers eto Andavamamba. Kluba vaovao iray mandrafitra ny seksiona Antananarivo renivohitra eo amin'ny taranja kickboxing. Milofo any anatin'ny fanazaran-tena amin'izao fitsanganan'ny kluba izao ireo mpikatroka ao amin'ny Tigers. Eo amin'ny raha resaka ava heure d'entraînement izany emploi du temps-nay misy foana latsinainy maraina en plein air. Dia ny talata maraina 6h-8h, dia ny lakamisy 6h-8h, dia sabotsy 6h-8h, dia ny lady misy raha ohatra hoe tsy afaka le raha hoan'ny mpianatra zany sabotsy sy ny lady io no hanina, dia larobia hariva koa. Tsy ko azo taona misy atao aminay a, 3 taona ny zanja indrindra, dia 45 ans ny zokiny indrindra. Nambarany iray aman-drenin'ity kluba ity fa taranja iray nitondra avy ny voninahitry Madagasikara eo amin'ny sehatry iraisam-pirenena ny kickboxing ka miendriky ny taizany ireo tanora eny an-toerana. Tany sport anankiray izao voanazahoantsika tompon-daka eran-tany tany amin'ny junior sy ny kade hita ny firoboroboan'la taranja amin'izao fotoana izao dia tsy ny salasala koa moa izany izahay sy reto ankizy manodidina anay reto izany nanangana izao club izao noho ny etaetan'ny ankizy manodidina teto Andavamamba rehetrarehetra izany. Dia vonona hijoro amin'ny fitazaina tanora satria tsy afaka misaraka ny tanora sy mifanatanjahantena. Mpikambana izany izao efa any amin'ny 50 ano any ny mpikambana dia efa misy kilasy 5 eo, misy kilasy B5 dia ny ampy moa izany kilasy C, izany hoe ilay kilasy A izany any amin'ilay misy an'ilay efa tena kompetition tena ambony izany international. Vonona izay amin'izay zavatra rehetra sy fepetra rehetra mety hahafahana mandray anjara amin'ny fifaninanana. Notokanana niaraka tamin'ity fitsanganan'ny kluba vaovao ity ihany koa ny dojo vaovao hoan'ny kluba Tigers eto Andavamamba. Tigers ampifiloha dia nisokatra androany itikatra kluba itikatra. Arabaina ny kleban'ny Tigers izany sy tafitra anatin'ny fifaninanam-pirenena amin'ity taom-pilalaovana ity. Hiverina hiresaka aminareo indray izay mbola androany dia niresaka fotodrafitrasa izay nalaza tao anatin'ny faran'ny herinandro no horesahany indray. Fa maninona indray hono le kianja tatasika nalarobi teo indry izay mbola? Kianja saintetika rehefa tsy kianja tatasika anao izany e. Za ve malala an'izany fa le feony no haiko fa tsy nitonony? Ary meno tsara indray sao dia mamadidresaka amin'ity konsome misaky ny weekend ity. Nahazo fanampiana avy any amin'ny FIFA isika namboarana kianja saintetika indray, izany hoe mifidy kianja isika dia izay fidintsika eo dia atao saintetika. Dia rehefa nandinika ny tompom-bolina eto amin'ny tanàna sy ny tompon'ny fahefana dia ny kianja nalarobi no hovana saintetika. Tsara kosa izany ko dia naninona ny tsy nataondray? Izany anie no ilazaka anao hoe kianja tatasika e? Tsy izany mihitsy kosa e. Sao adininao fa misy ny taranja iombonana eto Madagasikara dia misy ihany koa ny kianja iombonana. Ity kianja nalarobi ity dia iray amin'ireo kianja roa manara-penitra eto Analamanga afaka mandray lalao iraisam-pirenena. Tsy misy afa-tsy ity kianja ity sy ny kianja be ny Mahamasina ihany no manara-penitra eto. Ireo kianja roa ireo anefa dia kianja iombonana avokoa. Ny kianja be ny Mahamasina dia kianja iombonana amin'ny baolina kitra sy ny baolina lavalava ary ireo mpitondram-bavaka ny firenena sy ny mpampiseho tanjaka ara-politika. Kianja iombonana amin'ny taranja fototra ihany koa satria ahitana faritra ho an'izany taranja fototra izany. Ny kianja nalarobi kosa dia kianja iombonan'ny baolina kitra sy ny taranja fototra izay nametraka ny fotiny eto tokoa satria ity kianja nalarobi ity ihany no any kianja Tartan manara-penitra ho an'ny Madagasikara
ahafantaranjatletisma ampiasaina amin'ny fifaninanam-pirenena izay tokony hapetra noho ny Madagasikara rehetra. Raha tsy misy an'ity taritao eto ity dia veloma ny taranja fototra sy ny fotodrafitrasany, dia mety hoy izay no tsinikitihana azy indray. Dia ony izany dia votsitra indray izany ny kianja tatahinina moa izy teo saintetika re e. Fa zao ngery leopoty e, raha ny tokony ho izy dia tokony hifanantony ireo taranja voatonotonona teo, dia ny taranja baolina kitra, ny baolina lavalava ary ny taranja fototra atletisma, satria ireo taranja telo ireo no manao kianja imbonan'ireo kianja roa manara-penitra eto Analamanga. Ireo no mandinika ny kianja atao saintetika amin'ireo roa ananany sy ny kianja bozaka, dia antsoina ihany koa ny ministeran'ny fanatanjahantena anao ankolafy fahefatra ao amin'ny fitadiavana vahaolana, sao dia mety ho ireo kianja roa ireo mihitsy no ho lasa taritao avokoa ny sisiny, satria io ilay tonga amin'ny fitenenana fahiny izay efa tonga nofo hoe taovao masotsokona re izay kely anana nanao hiratra, na ilay tenin'ny mpanome tsy fohifohy hoe io dia samy manana kelikely tsaratsara eto isika. Na adika tsotra izao amin'ilay ohabolana hoe kianja tsy misy avaratra e, ka izay tsy taritan saintetika. Manasadarana fidirana amboaran'ny Madagasikara ho taterahana any mahajanga amin'ny 2 novambra fionana eo amin'ny Knapsa Sports ny Elgeco Plus. Io na ny tao masina kosa amin'ny 2 novambra io ny 3FB atsimo andrefana sy ny AS Adema. Mbola mitarika ny 3FB mividina tompon-daka ny ligna Analamanga amin'ny taranja baolina lavalava na ny top 14 izany izay arahan'ny TFM atrandy. Anisan'ny vaovao nyresahana tao anatin'ny vaovao nyfanatanjahantena ireo amin'ny herin'ny toy izao indray izay manome fotoananao. Velona tompoko sy lasy tompoko vavy.